Eny ary izy mianakavy. Dia tonga ity ilay fotoana izay efa nandrasantsika rehetrarehetra ihany koa satria eto ilay izy. Ah, vetivety aloha zalahy. Vetivety aloha mitodika kely aty tsika. Vetivety aloha zalahy. Vetivety aloha, vetivety. Eo aloha anao, aiza matsoaka ianao, avia ianao aty e. Avia ianao. Ao aiza nareo? Ah, aka. Ah, atsika ianao tsy mamem-bola. Ah, miditra vatana. Araka tena kinareo miditra aloha, poseko aloha micro. Miditra mivantana miaraka aminareo zahay. Izany hoe fotoana anankiray ifandraisan'ny rehetrarehetra mihitsy izy ity. Dia rehefa miditra mivantana ohatr'izao aiza mitsoaka ianao fa lasa tsy maheno an'alina e. Dia misy ireo mpanaraka antsika hoe inona ny zava-baovao ihany koa eny amin'ny lalana eny, dia tafahaona taminareo tsy sendrasendra ity fahitana anareo amin'ny raha ity fa tena hoe tsara vitana izahay. Ka izao a. Efa teneniko amin'ny mpanaraka fa misy an'ireo manao défilé, ireo lehilahy manao défilé, ireo mannequin. Raha izay no tsika ilazana azy, hitantsika amin'izao fa tonga dia efa izy mihitsy ireo mirahalahy ireto e. Dia izy mirahalahy ireto moa, araka teneniko taminareo teo hoe mpanao défilé a. Tratranay tety amin'ny lalana izany hoe, hono a, manontany iza izany leader anareo izany? Ianao? Aha. Efa spécialité anareo mihitsy izany ilay hoe lava volo ilay izy. Lava volo. Ah, fa io ihany koa nefa anisan'ny hoe mampiavaka anareo ary narahan'olona be dia be ao anatin'ny pejy, ka zao ary e. Tsy hampiandry anareo ela satria nareo miandry bus rahateo nareo raha nitsoaka mihitsy fa za tsy manaiky saika. Araka ny fidirana mivantana, ndao izy mirahalahy mba ataovy aseho amin'ny olona ihany koa ilay défilé izay ilay défilé ihany koa ho hitan'ny olona eny amin'ny lalana hoe hitan'ny olona eny amin'ny mahazatra anareo eny amin'ny fanaovana défilé eny a. Mba ho hitan'ny olona ihany koa dia manao tsira, mandeha tsirairay fotsiny, tsy dia tsy andeha lavitra tsika e, mandeha tsirairay fotsiny dia ohatran'ny hoe eto dia miverina dia zay. Tsy maina fa afaka asiako hira e. Za koa mantsy efa ezak'ezaka efa niomankomana ihany. Ndao fa tsy maninona. Ah, ndao ah i. Ah, nareo le maza manao défilé ao le ao anaty Facebook sy le amin'ny télé rehetra rehetra eto. Ka zao ary e, tsy ambaizantsika ela be nareo satria nareo koa mbola maika. Andao aloha visy miaraka amiko. Ianao aloha miandry eo ihany a. Eo ianao eo e! Zao a! Mandeha amin'ity, aleo fa tsy aleo fa ataontsika makà fa lasa ry lasa takotakona be. Mandeha amin'ity ianao etsy dia miverina juste miaraka amin'ilay défilé. Le pose le fanaovanareo amin'ilay mannequin tena mahafinaritra be mihitsy rangahy. Fa fa asiako hira rangahy. 03 dia ie. Ndao ary, vonona ve ianao fa asiako ny hira dia lasa isika. Mandeha mankany amin'iny ianao dia miverina. Ao ve mozika? Tsisy e. Lefa ary. Mandeha fa to dia efa lasa mozika. Dia ahoana? Fa nga tsy manao an'le mahafinaritra. Ah. Namana anankiray. Avia indray se, avia se aty aloha. Avia se aty. Avia ianao aty. Izy ihany koa ilay anisan'ilay tena ahafantarantsika azy mihitsy amin'ilay défilé a. Eo ianao aloha aty. Ohatran'ilay teo ihany dia mba angatahana satria be dia be mihitsy ny mpanaraka anao mihitsy a. Mba aseho tsara an'ilay olona ilay tanana sy rehetra rehetra rangahy. Tohizantsika ihany ny hira. Tsara angaha tena. Lasa ary. Mandeha mankany dia miverina. Misy tao ary. Tena koa izy io zany. Eh, efa hainy tsara lesy. Ilay tanana aza adino a. Le ohatr'izao. Ah, ah, mbola ery ka. Dia mbola aty ery fa akaiky be loatra ianao fa ery, ndraso aloha tapoziko ny hira. Ery ery, akaiky be loatra ianao fa mba ataovy mitovy le. Ery ny farany ery akaiky ery misy tôbila ao aoriana izy dia verina ianao. Nefa, efa, eh. Asiana hira rangaha. Nefa ary. Le tanana e. Eh, dia mihodina kely, nga tsy mihodina kely? Ya. Ah, si rangahy tena. Mahafinaritra be zany. Avy se aty. Avy se aty. Zao a, ankasitrahana feno ny fandalovanareo mirahalahy tato anatin'ny fandaharana satria surprise be ho anay ihany koa na ho an'ny mpanaraka antsika. Dia aiza, fanontaniana farany ity, aiza zany mety ahitana anareo zany amin'ny andavanandro raha ohatra hoe mety tsy ho fankahita ohatr'izao tsika dia mba manantona ny olona hoe mila an'le le lavalava volo be iray ry, mila an'le lava, ianao kay lava volo fa maina tsy mivahana aloha zany izy ity e. Dia aiza no mety ahitana anareo zany sa hoe hitahita foana, hitahita ho azy eny? Eny amin'ny arrêt bus eny e. Tety amin'ny arrêt bus eny, ndao amin'izay ry rahalahy, ndao fa afaka miandry bus nareo rahalahy, misaotra betsaka e. Ok.